rehefa tsy azoko moramora foana amin'ny hoe higadra afafa miana amin'izao fotsiny miditra plombe indray aho. Manamana to? Non, mademoiselle. Tady olona angainao? Ary everiko fa tsisy olona ato aminareo. Teo averiko tsara hoenin'ireo sofina be anankiroa an'lahy reo. Vola ny anahy miasa. Zay vao matavoaka ny bandy eo. Ary ny anahy vola mihodina. Mihodina? Fa zaly ty rehefa mandinika an'io resa-bola io tena tsisy zavatra tsy vitan'ny olo ty rehefa miteny fotsiny laha hoe ty fa na mainty ary lasa fotsy koze. Tandremo tsara le any. Ny ahy tsy tiako mihitsy raha vao mifanana ny ray aman-dreniko misy mikitikitika. Eny marina ihany ingeny ny lahy. Sy na izaho tsy hoe lahy koa sarako fanana ny ray aman-dreny olona tsy nisy hikitika tsy ho sarotona. Fa ilaka mora mivoaka eo dia mieritreritra hoe tsisy ahita. Ka zay misy ny teneniko anahy ireo za mba hijanonjanona kely ato aloha. Mety na tsy mety nyatana ety tsy maintsy misy valiny na tsara na koratsy vitanao tiety se no fafinao no tsinjaina onja mahery ny fiainana tsy maintsy adraina fa mila mahery mila mitraky anao onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritsy anao onja mahery ny fiainana tsy maintsy adraina fa mila mahery. Fa ny mampatahotra anahy fotsiny aho dia mihinam-bary tsy vidinana io. Tena tsy saly ty aho. Fa ina mampitahotra an'ilay. Fa ilahy mbola tsy mahafantatra anahy ihany. Vao teo ny enina malany ny sorona tany. Sady efa ananako daholo ny fikafika rehetra amin'io. Momba mikofo reo. Tena marina be ty. Tena kosa zany e. Zavatra efa milamina lesy zany ry Marija. Tena efa vitanareo mitsamo io e. Rabainza ve lesy dia ho atahoran'lahy. Bandy be vava fotsiny io. Ery mitsama. Nisa vele vaovao. Inona ty zany? Ouais, le taraiky be lisany. Ahoana? Ouais, le tena tsatsafokon'olona nge le dalo. Aiza zany. Tena tsatsa wa. Tena tafely zany hono ny anarany. Ohatriny ty zany bandy zany. Tena bandy ohatriny ety ety amlery la. Zany. Rotra tsy dia arakarako indray zany. Za koa ary tsy naraka. Ahoana re? Amanako. Ie. Hay tonga lahy. Inona vaovao an'lata? Tsy dia misy vaovao fa hay tavelo afaka. Afaka? Fa angatsy maty. Maty?
Fa maty ahoana ke? Tany an-tsena tao dia sany daholo ny resahan'ny olona. Aza manosony olona ary tsanta. Za ve dia andainga amin'lahy amin'izany e. Maty hono izy. Izay nge voafako maliny ny ony. Sady eo amin'ilay mihitsy ary ny andanako makaty. Misy zavatra iarahana sy manao zay. Anao inona indray? Anao vengeance zaiko. Hady efa hitanay sy eo amin'ilay tamin'ny tele mihitsy ilay namany bandina niendrikendrika anazy. Tsy miandry ela tsony. Nanendrikendrika an-tavelo tonga avy any am-ponjo io. Hady mitolo tena oatra lolo fotsiny indri. Hitady anazy ary ataoko vao maika mitolo batana oatra izany. Tonga dia pe anay. Dia raha tsy miteny marina izy. Dia fitenay ny amiko. Ka moramora zavatra nataony amindry. Ilala izy aza manao favoatra izany a. Tsy azoko mihitsy. Tsisy tahorandrina amin'izany. Hitady izay a, efa manana kama amin'ilay be izay. Kama amin'ilay be izy koa. Way, nisy nitady marina lehilahy teo. Lehilahy iny, vezivezy teo foana izy aiza ho maritsy. Trotobila. James izany, iny ilay kama amin'ilay teneniko andry. Tena koa mampilay anazy. Zaniko, hady bandy mahitahita iny tsanta. Tsisy atahorandry mihitsy ny amin'izany. Milamina fotsiny. Dia tsisy raha ilona momba an'andra iny. Efa impirimpiry lesy amin'ny teny alahy. No avy-lahy jerena. Raha potika no avy-lahy iny, ny fahamenarana eto amin'ny fiarahamonina, atao foana. Zavatra natomboka ho ahy tsy maintsy faranana. Sady izay sy tavelo miaraka makany fa nga za mandeha reny. Fa tavelo inona foana e? Efa hoe maty tavelo. Tany an-tsena androany. Nisy pokofo mihitsy ny bandy anankitelo izay a. Dia nidresaka zareo hoe maty hono tavelo. Fa tena marina ve izany tsaka? Izany ho a. Tany Androrona. Androrona? Dia maty ve tavelo tsaka? Tsy haiko fa sy nazako aza ny ohatry ny kivy be amin'izany. Tsy maty izany tavelo. Tsy maty tavelo. Fa ino ty mahazo alahy e? Tsy mino an'izany ary tsanta. Tsy maintsy manao marina izany ary. Lasa dala velo e! Petrapetra. Ela tsy fa somary mandamindamina kely koa za io. Inona tsara moa zany ny atondianareo telo vavy reto? Izay ary no tena mialatsy indrindra tompoko. Manelingelinanao amin'izao ora fiasana izao. Ny tena marina mantsy a. Dia anontany mikasika amin'ny vady aman-janaka izay. Tena efa ela be mihitsy ary zareo tsy nahenom-baovao. Any zareo ka? Sady miasa tsara mihitsy izy amin'izao tsika miteny izao. Tsy mahita azy koa izany Ramose? Efa misy tompona ndraiky zany ka. Fa tsy arako daholo raha sady hanenjika ny asa ty ano hanenjika ny asa any. Fa misy mampiahiahy anareo nga? Tsy mazava aminay mihitsy. Fa manina moa izany zareo no tsy mba mijery vady aman-jana mihitsy. Tsy tonga mihitsy izy a. Sady tsy mba mianareo fotoana mihitsy ve izy mba anaterany karamany aty aminay. Izay nefa ny a tena sahirana mafy. Fa nga tsy tonga nanatitra vola tany aminareo ry zalahy. Zay nefa ty tsy tapaka mandefa vola foana isam-bolana. Tena tsy mba misy tonga mihitsy any aminay na ny ariary ary. Asa, raha tsy hoe mandeha filalana nga le vola. Mety misy ato ny zavatra hafa kosa angambaniko. Fa raha ny fahalalako azy aloha dia mandeha tsara ny fandehan-javatra any. Tena mijaly izay Ramose. Ny saina tsy milamina tsy mionona mihitsy hoe misy maninona any. Ny volana tanàna efa tsy hisy tsony mihitsy efa ritra tanteraka fa lany. Andraso aloha ary hoe verifieko ato anatin'ity kahie ity. Io zao ny vadinao madamo. Efa nandray karama ara-dalàna tsara izy tamin'ity volana ity. Tena io izy.
ao hoe tsy mazarazara mihitsy zany indray fa maninona manao an'izany sendra kosa ary izy mamelona vady kely any e. Tsy mino an'izany ary madama fa mety misy anton-javatra hafa mety tsy hahafahan'ny tompona andraikitra mampiakatra azy ohatra zay no antony. Dia ina ary izany no tokony ataonay e, na ny anina hoanina na ny ankizy zay efa tsy nianatra tsony mba avonjeo izay ramosea tahin'Andriamanitra ianao. Bon zaho ary misy kely azoko amonjena anareo ihany ity fa hiezaka ny andamina izay zavatra izay a dia mba zarazarao iny aloha zany le azoko amonjena anareo. Tena mahatratra indrindra tompoko. Tsisy saorana ary. Bekay Maritso. Voatao mihitsy izy lasany ka. Fa mandrosoa ianao raha ohatra ka hiandry azy. Ato. Ao ambany ao. Tsy mifanojo mihitsy ianao sy Maritso. Izy lasa ianao ty tonga. Tena magaga mihitsy koa ty zany. Oe, fa zafady fa diniko hatramin'ny rabandry koa ke. Manao aloha ndry. Tsanta moa? Ye, adinao sady nga? Izy koa ny dia hoe adino mba mankatoky kely fotsiny. Sy mba mafatifaty be ohatr'izao ve dia ho adinoko. Ianao koa be doka mahatsiravana. Tsy be doka izany e. Fa ny zavatra marina mihitsy ny anany teneno. Izay aloha zao ny zavatra hitako eto. Maninona zao? Olona mafatifaty keliko. Tsy fo maty antoka mihitsy ako na tsy tao ary Maritsa. Fa tsy Maritsa veloany dia davinao ato e. Ro izy izany ho any aloha. Zara zany a, tena tonga saina mihitsy a. Hoe ke misy sipa mafatifaty ohatr'izao a, aty ambanivohitra be aty. Tsy azoko. Tsy tokony hipetraka aty ve zany aminao? Ka zaniko, hoe ke misy anjely kely, ty ambany ravoravo-kazo be aty, ty ambanivohitra be, lavitra be. Ianao koa zany be resaka ohatran'ireny iny indray. Raha ndry zao a, netana ny Antananarivo, tena miova be ndry. Inona? Tena marina zany. Sady any a, be da be ny asa afaka atao ndry. Ohatra hoe inona? Raha zao fo vatandry zao, ny fihetsika ndry, ny fitsiky ndry a, ny fandraisandry mandray olona, mety be. Tsy ilaina diplôma nga zany? Tsy mila n'izany e. Ao aminay fotsiny ohatra. Hôtel le izy a, dia restaurant. Dia fahaizandrio mihitsy ny ilaina. Zany arô ny ohatran'ny sarotra beko. Tsy sarotra zany e. Vao miteny amin'ny papa fotsiny a, tsy maintsy manaiky izy. Dia rehefa vonony ndry a, teneny fotsiny a, na mpitao Maritsa. Anka, manontany fotsiny aho fa tsy hoe vonony. Be da be ny ao any zavatra afaka ataondry ihany. Sady mba ohatrohatr'izay angy.
ohatrohatr'izay inona koa? Afaka hita matetika ako. Tsy azoko. Ko raha te ahitana ianao io manana tômôbila dia ho eto aty dia mifankahititsika ko. Rehefa any a, sady mba karakaraiko tsara ndry. Fa tsy mety zany hoe misy tômôbila dia akaty. Tsy mahanelingelan'ny fiarahamonina aty aminareo zany. Afetsena fotsiny zany ny resaka ao ataoko. Tsisy afetseny zany. Ny olona rehefa tiana dia tsy maintsy mitady zavatra ohatrany hoe asoa anazy. Indri zany. Indri izao zany teneniko zany. Dia izay ny hevitra hitako. Mahagaga koa zany zavatra teneninao zany. Tsy misalasala koa ianao miteny hoe tiana. Ianao ary izao vao hitako. Sady amin'izay tsy fantatra koa raha tianao na ahoana teninao dia asesisesika fotsiny eo. Ka efa izany teneniko andry izaniko. Sady efa haiko ngeny ao am-pondry. Fotsiny levako fotsiny. Tonga dia fantatro ny anahy ny olona tiana. Hitako eo amin'ny masondry eo. Mitarehindry. Dia sa ve dia ho ampijalindry indray arany? Mbola iandry ela be indray? Sady diso Aka. Le zavatra antaninao mihitsy sahabaliana be mihitsy. Sady le fitiavana mihitsy mbola vaovao be amiko. Zany ve? Tsy manana olon-tena zany ndry? Eo. Patro, tena miala tsiny patro fa tsy ampy le lanjam-bato nalefako taty aminao. Velave ty mivadika totosa ahoana? Tsy ampy lanja ahoana? Raha vela tsiny any ty mahavita zavatra tsy nisy mihitsy ny olona nikady. Kene, kefa mba nitady fika ihany anga patro fa tsisy hevitra mihitsy. Fa tsisy hevitra ahoana ty e? Ka izay no natonga niazakazaka nankaty aminao mihitsy. Fa sao dia gaga manko ngiarandre tsara hitany. Fa ahoana e? Ka ny vato izay miakatra rehetra nge dia ao aminy no mitoby. Ka inona ny tsy azony lahatao amin'izany ka? Ary sao dia mba hitondra olana ty amin'ny orinasa ty indray ary le ty. Tsory e! Mba enoy aloha fanazavako patro. Tsy zany ve ho ataon'ilay io e? Tsy zay ka. Fa misy olana be hoa dia izany natonga niakatra ty mihitsy anazava azy aminao. Problema ahoana indray le ty e? Maninona ary zany raha mba nafahatarana laha atao anaty telefonina? Tsy moramora ny ty zavatra ty. Eny, azoko mihitsy fa tsy mora nge le izy. Fa ahoana? Sao e? Patro, ny tena marina nge misy ty antony zany natonga avako eto anazava azy aminao hoe zao le olana any amin'ny karera any. Lazao fa tsy manino. Ianao moa zany tsy any an-toerana ka tsy mahita izay tena zava-misy any fa tena olana be ngeny ao e. Fa inona ty misy any e? Raha mivantana lesy e? Ahoana zany hita patroly amin'le teneny le tsy le tiako le. Ka ohatra sadakatra ihany nge ilaza azy aminao e. Teneno e? Le mpiasa rehetra ao zany efa tsisy mety hidina anaty lavaka tsony angady vato fa mitady komy. Kefy zany ko. De fa tsy meko tonga dia teneniko le mpandro sakafo tsisy mena haniny zany reo. Za fotsiny dia tavandralao adalaina ko raha tsinonako. Fa mety velony zany nataoko zany patro sa ahoana? Mety lety zany le tiako raha gadiziny efitra e. Toizo. De ny sasany nilaza hoe aka vola. Sasany indray tonga dia hoe aka karama aka zao hoe hinam-bary fa tonga dia tsisy meko fa mibloqueko daholo.
ohatran'le afatrao iny any fa patron mba hivy tamin'ny basy a to izy aloha letsy le resaka dia inona koa ny zava-nisy tany dia nisisika anao ambiletra fotsiny ao hiditra ao an-trano kory zareo fa soa ihany fa efa mailo fa raha sanatry tafiditra tao koa aloha zay vao tena tantara be zany moa izy io a za mihitsiko aro no aletsy izy ali ty no mitarika an'izany korotana zany a mbola le ranaivo netendreta taty iny ve efa tena mitatra be mitsika le izy ao paty fa mitatra ahoana e avy loha laty midira ty am'bro aloha ela ny ela zany fa tena tojon'ny olona iriny mihitsy ny foko hita mihitsy anao hoe avany Antananarivo lehilahy avy any matsaotro miperesaka be zany tsy be resaka zany aranga ny anany avany apoko ny anany teneniko dia mbola ho tsapandry zany re andro any hoe ohatry ny ahoana zany fitiavana James zany fitiavana be dia ndrio mihitsy ara mbola hitady ana hoe James izy na anaraka anao ndray tao manao farateny be anao tsy farateny zany mbola vo fetim-boany arako fetim-boan'ny teny zany fa tsy farateny nianatra azonay vo ny lehilahy mibe resaka ohatrinao tsisy fitiavana izy zay fa lany any amin'ny resaka fotsiny ny fitiavana aza fangarondry tsy hoe ny lehilahy rehetrarehetra niny ohatr' zany tsy hitovy amiko mihitsy na misy be resaka be ohatr' zany ary ka omepirofo ary ahy efa sandresahako andry zany hoanary ny afahako manapirofo andry raha tsy miteny mivavako avoakako eny anazy zavatra tsapako any apoko any sa hoe iandro fotsiny avy e dia lasa mampalahelo kely indreny ahy lasa mijalijaly eo fotsiny mijaly fa ianao koa aloha dia tena be resaka ohatran'ireny iny ireny fa tsy hiteny tsony ary sa dia verindry hoe manao vavany tia azo io indray manko kosa tsy niteny an'izany hitanao be dia be loatra ny anatra napetraky neninay ao anahy hoe inona zany mba tantaro kely anary hoe efa ilay niteneniko anao reny ihany ny sasany vo lehilahy zay be resaka ohatrinao sy mampanantena tsy misy dia mila mitandrina be dia be mihitsy ny zavatra niteneniny dia inona zao nidirana zany resaka zany amin'ny resahako andreo eo any Antananarivo eny tsy hoe misy idirana eny zany fa reny mba zava-tsy ho azoko avy aminazy ko reny sisany napesany dia mila arahako dia tsy hivoatra mihitsy indry zany raha izany hijanona hiboka ty foana ndray za mivavanao ka mahasoa anary ve any mazava ho azy za ve mbola vahiny be any dia inona nataoko any ka efa hoe za io foana za ke manampy andry dia aiza koa zany hipetraka ka any amiko inona adiniko ny teny anao fa tao anatin'le anatra koa sady nametraka afatra izy fa tsy mahazo atao makany amin'ny bandy na lehilahy ohatrinareo zao indrindra fa avy any Antananarivo be teti-dratsy tena ohatra ny andeha raha zany fa mandreraka ana koa no resaka indre fangako moa ianao tsy andry amin'ny maridy eny e raha ohatra hoe surindry hoe tsy ela izy dia andrasako ihany tsy ela izy ka mino fa tsy ela izy fa hiveriny eo izy rehefa avy eo jery namany fotsiny hono izy fa ohatra ny maty hono zany namany zany maty
mampalahelo koa zany a. Eny izy maty moa ve tsy hampalahelo foana. Ie, sady nama be mihitsy zany. Analitery James nareo fa voalina. Kina mo lesy vaovao eo fa anomboka an'le akandro tsika ko. Efa voniny lesany. Aizy le ry. Andeha aloha fa eo nareo. Fa ahoana le tia? Maty izy. Maty? Le tavelo ny lahy ve zany? Maty nisy namoly le ry. Samy manana ny anjarany lesy ny olona. Fa ialalo ahoana sao dia mitady hivadika amiko lahy. Fa angamba lesy tsy maintsy atao zao le afera amin'ny lahy. Aleo lesy mba voalevina aloha le ry. Sady mahery le fahavalitsika. Tena kivy lesy. Dia ahoana? Dia anao lahy zany sa tsy anao? Fa tsy mivadika amin'io zany tsony. Mba zay ahay lesiko. Ade ataoko fantany tsara mihitsy tsy maty tavelo. Na momby biby tsy nafaty izy dia fitoerany rambony tsara. Ka ahoana? Vonona zany lahy. Dao andeha raha ohatra hoe vonona lako. Tena miovaova be nge mpiasa ao patrouille. Sasany zany manandroka fotsiny. Ohatrany ry Ngarapôly zao sy ry Ngarainaly. Tena mahatsiravina mihitsy. Iza moa le ty le Ngarainaly fa ohatrany tsy fantatra. Le rangahy lehibe iny Rainaly. Eny anaram-bositra aloha le Rainaly fa mety mananjanaka analy angamba izy dia zay ny tsondra lazy. Eny dia ahoana. Zay amin'ny ve ny zavatra saiko tantarainy laniko. Raha fijeriko an'izany mantsy dia ohatrany zavatra maivana ihany a. Maninona raha tonga dia takana retim-piasa rehefa tsy mety asa ka. Zany ige eo ihany patrouille. Fa hitaraina any amin'iretsy ary zalahy dia ahoana. Zay ny lasa olana beko. Sa izy no atao anafenantsika ny tsy fampino vaditsika io. Eny iny aneletsy eo ihany. Fa ny fanjakana sy ny manam-pahefana koa tena tsy maintsy tsolorana sy anaovana fangalam-pery. Ty ndretsandretsy ty ihany eny tena sy ho azo olo-marina voalohany ato amin'ny orinasy. Tena marina mihitsy izy ka. Ka sady izy nge tsy mety rairay loha amin'ny zavatra malotoloto zany mihitsy paty. Zavatra malotoloto ahoana moa ty tsy hoe dirany ndretsy. Ny zavatra ataoko? Tsy hoe zany kosa. Izy amin'ny mahitako. Mivaty soa ve moa aloto pata fa zavatra hafa mihitsy ny tiako lazaina. Ty vavany lahy ty oa miteny foana mihitsy. Efa impiry azy zao no niteny an'laka. Aronao ty. Efa tsy mitokona tsonga ny olona ny androrona any. Efa miasa ka. Aiko sa. Miasa fa ny sasany zany nge vao andray vola hono dia ametra-pialany. Ao no midororo fotsiny eo tsisy tsy ninao ataony. Mazava be raha ohatra ka tsy feno ny vatony le fataty. Ary maninona raha tonga dia forceny lahy fotsiny ry zalahy asa ka. Le forcena ngery pata eo ihany. Fa nasainao hiasa ny anaty lavaka any ary izy ka hipetraka fotsiny any dia afaky ny aninona ianao. Miakatra vany izy tanapolo no entiny. Sady misy saika andeha hivoaka ny tobo zay nge tao. Fa nasaoko tsara ambona mihitsy. Mety mihitsy ny laka.
ary raha miseho tongatonga ty amiko aty koa taoko amin'ny fanaovana azy mihitsy fa raha makany amin'iretsy izy anery ty zao no tena raharay tsy ho tokotry fahatatra le ry mihitsy zany ka zay indrindra nge hoa le izy paty sady raha efa tonga tao koa le mpiasandretsa vaovao am'izao ngamba de tsy haiko sony hoe ahoana naro tsika iny e iny loha eo ihany fa ahoana aloha zao no amenotsy an'le lanjam-bato tsy ampy raha ny ana aloha efa ampitsara daholo ny lanjany iny indray ataontsika ohatry le mahazatra le hoe ahoana le anao tsy vakiny iny fa mipetraka ao iny efa karamako manokana fa raha mba tonga kosa le mpiasandretsa vaovao de mba hampino kely ny karamako ny an'le ty koa le tsy ndretranjetsy zany foana ny vitesiny tsy amana ty le problème maloha jerena za mbola zavatra anekibon'ny omby eny marina fa anekibon'ny omby zany nge pata fa tsy maintsy mila mijery lavitra koa nge tsika tsy adikaradia milaletsy ary tandremo io vavan'lay io so mitataratara zavatra ny ananinaniny any feo tsara fotsiny ny mpiasa tsy voka ao amitoby ao tsy efa zany foana hoe mono nataoko tohatra am'izay ka so de miagagy alako ianao zany nge patro ohatra ny miveriny indroa eny za aloha tsy mahalala fa-tsy hoe ianao ny patroako de ianao ihany koa ny tompony orinasa de ianao ny tompony vola de zay ny ana bien sûr ny akoatra n'izay indray sady mpiasanao reo no ambany fahefanao na mampiasa vola raha se vola kely zaka ny lali reo na ny dikany marina mihitsy zany fa zao ny ale teo anaty lohany lahy ny ara vo mivadika amiko ny tonga de fitaiko eny efa letiko tsara ondohako zany patro fa za matahotra ianao fa ono raha sanatry mivadika aminao tokoa moa zany de ina no lety loza mahazo azy tsy haiko loha teny am'izay fa ny azo fotsiny teniko ela no maso ivoako any mazava milava aloha zany maso ivo zany hoe za zany ny ambasaderanao zay indrindra misaotra betsaka patron zany tena mba niakatra nikiradiko raha izany fa ny karamana asa mba manao ona niakina amin'ny asany lalo no manamarika an'izay fa ela zany ny solotenako any manara-maso ny mpiasa sy zay zavatra rehetra miseho any ay ve ary ny momba n'le vato indray tsy maintsy jeretsika la hevitra aloha zay aminonan'iny ary tsy atao fantatry ndretsy zany de ahoana patro raha ohatra ka mampiditra le mpiasa vaovao izy tsy maintsy fatarina aloha le olona ka tsy tamanga letiko anaiko zay zavatra miseho rehetra any amin'ny orinasako any nefa tsy akasitrahako akory sasady anjara tokoa letsy zany fa tsy anjara n'lahy patro de ahoana raha misy mitady-bolana any aminy any efa nyteny an'lahy ny letsy za hoe tsy misy olona saka mivoaka ao eny fa de ahoana zany raha niavany ny tonga ao maninona kefa zany hoe raha niavany ny tonga ao zany ko ahoana moa letsy ny ahatongavan'ny avany any iverina lafa moramora nga ny lalana makany androrona sady efa misy garde maromaro koa any any raha tsy ohatra nga hoe asa mety misy antony lehibe engany mba ho zay tokoa patro fa mivoapirofo kokoa ty de zao tena mafy no mihitsy mipiasa any zany hoe efa miforoseko loha ry zareo niditra tao sady efa naka avansa koa ny va de manjana ny tany voalohany ay lehilahy izy raha fa belamiko am'izany tena misy vaovao lehibe tokoa ary
tena manahirana ny saiko ny mieritreritra le izy. Nanapaka asa kely mihitsy andro any ho aty aminao. Ary tena tiako raha raha midinika le izy. Tena vaovao lehibe tokoa zany a. Momba ny asantsika le resaka vato ve? Makasika ny mpiasa. Be dia be ireo vady aman-janaka mpiasa tonga ao amiko isan'andro isan'andro mitaraina. Vady aman-janaka mpiasa? Ie. Tsy azoko. Zany e. Tsy mandray karama hoe mpiasa? Tsy ny mpiasa ny tsy mandray karama fa mivady aman-janany. Mbola tsy tonga nanatitra karama tany amin'ny misy azy ireo vady aman-janaka miasa ty ireo. Nefa tsika efa nampanantena fa hoe hanome karama betsaka azy ireo a. Ary efa tena sahirana tanteraka ireo vady aman-janany ireo ankehitriny. Zay no mahatonga azy tonga mitaraina ao amiko ao. Ka marina kosa ane zany. Manome karama betsaka azy tsika. Fa tsy hoe nampanantenako pokaty akory. Sady lahany e. Raha ihany no mikarakara ny resaka vola sy ny karamandry zareo e. Tsy zava-maifany zany. Ka zay indrindra. Nefa jereo ny zava-misy. Mitaraina ny vady aman-janaka ny mpiasa. Gaga zany a. Ary somba anaodikodiny zalahy kosa ary ny vola e. Zay hitako rery lanitro. Ka nefa nely ty raha benza tamin'ny akatra farany teo tsy niresaka na inona na inona e. Rapainza? Ohatsy ny afafy ny mpiasa raha iny. Hafahafa tokoa e. Raha misy olana ohatran'izany kosa hoe dia tsy mba nampahafantariny ahy. Nefa niny dala dia ady mifiry ny torevaka taty fotsiny e. Tena misy zavatra tsy mahazavazava mihitsy olo ty indretra. Tsy manaiky an'izany ahako. Tena fafambaraka ny ty zany e. Zay ngely nolazaiko anao raha tsara zaky. Ny fahafahambaraka sy ny voninahitra eo ihany. Fa inona ty? Ny volan'olona koa tsy maintsy aloha. Zay aloha e. Mahasoa ny manao ny mariny. Zay nanapahakevitra hoe aleo za hitiny. Mety mihitsy zay Allah zay. Fa aloha zany idina. Tiako ampalalaina ny zalahy mihitsy hoe izy zany raha tsara zaka zany. So zay tiako mba ianaran'ny lanaovana fera. Ka raha zavatra mety ho vitako ve moa inona no tokony hidinanao any? Aloha zany hitiny. Anjara lasa very fotoana fotsiny ianao. Fa raha sanatria kosa tsy vitako le izy dia tsy maintsy hampiantso anao ihany a. Ka raha zavatra vita tokony indray mandeha kosa ve dia hivezivezeny. Sady zany ely ty efa ela tsy nidina tany androvony. Eny e, miankina aminao ihany io. Za koa aloha efa niezaka nanafatra ny rabainy zay ihany milohan'ny hidinako any. Efa nanafatra rabainy zay lahy. Dia ro finahon'izy ty nidina. Ny fotoana hidina zao tsy fantako. Fa efa niezaka nijerijery tamin'ireo demande napetraky ny olona ihany a. Makasika an'ireo mpiasa tokony anara-maso ny orinasa any. Fa tsy maintsy atomboka amin'ity volany ity mantsy io asa io a. Fa angamo olo ty tsy hoe olona tokisan'ny lahy no raisin'ny laoka. Raha fahazahoko azy zany anie dia olona avy eo atoby ihany e. Mba fidifideo ihany letsy ny olona. Efa miteny azay. Ka mitovy amin'ny mpiasa rehetra e. Fa hoany e. Ny CV an'ireo olona efa nametraka demande ihany no tsy maintsy jerena. Ary aleo tsy asiana resaka fianakaviana mihitsy aloha. Sady sarotra le mibaiko avana. Dia mba ampahafantarany lahy kosa zany hoe iza le olona rehefa voaraina lay. Aza matahotra anao fa tsy maintsy ampahafantariko anao ka. Zay mihitsy. Fa zay entanana ny boraoko a. Rehefa voaraina lahy le olona dia atsoy fotsiny aho dia midina ny ahako. Ary malina tsara mihitsy anery ngiarana tsara zaka zany. Tsy maintsy io. So adinolo lary fa vola matapitrisany anery ty miodinao e. Tsy azo anaovanako toto mihitsy. Eny e, marina daholo izany voalazanao rehetrarehetra zany. Inona tsy moa zany hijanonako eto rehefa hanapa-kevitra ny hidina ihany ianao. Fa aleo za hamonjy ny asako. Bon, lamina izay.
Za le mbalo nampiantso anareo dia tonga voaray asa raha ny fahazahoko azy. Ay mody a voaray miasa ianao. Aikisa. Amin'ny volana mona ianao tonga dia manomboka manao ny asanao. Misaotra indrindra raha amin'izay. Aza maika misaotra anao e. Fa ahoana tomboka? Miankina amin'ny fifanarahantsika ihany ny zavatra rehetrarehetra. Raha ny avy amiko aloha tsy dia misy olana firy. Ny amiko indray tsy inona rehefa hoe asa ara-dalàna na asa tsara dia efa mety amiko foana e. Tsisy olana mihitsy. Draisy, aza matahotra indray ianao ny amin'izay fa asa ara-dalàna tsara le izy dia ny karama 7 chiffres amin'izao vao manomboko izao. 7 chiffres? Amina miliona ny resaka eto e? Efa aza dimy fa tsy mora koa ny asa ampiandraketina anao mbalo moa izy teo? Ya, mbalo. Ary be diplôma be ianao zany a? Mbola tsy manambady? Mbola selibaka. Araka eo vavasoratra hoe. Ataoko fefanahita nandritra izay elaela izay ka? Indray aloha mbola tsy niova e. Mbola tsy niova mihitsy fa arak'izay. Bon, azo raisina ho isan'ny mpiasa ianao? Aikisa. Ny orinasa mantsy mila olona célibataire, olona mahatoky, olona matanjaka satria somary mafimafy ny asa. Dia raha mety aminao dia voaray ho isan'ny mpiasa ianao. Mety ka, tena mety amiko mihitsy izany fa dia mankasitraka indrindra raha misea. Efa ela ihany any nitady asa ohatr' izao e. Sady asa amin'ilay tiako mihitsy izany teneninao izany. Dia aza vaiko ihany aloha fa tsy eto an-tanàna ilay asa fa somary mivoaka ivelan'ny faritra. Izany hoe any amin'ilay antsoina hoe androrona, any ianao no miasa. Androrona? Efa henonao? Mbola tsy henoko aloha e. Toerana somary lavilavitra kely izy io dia any no misy an'ilay karera fitratrahana vatosoa. Dia any ianao no miasa. Mety aminao? Mety amiko ka. Fa mbola tsy dia henoko loatra ilay hoe androrona. Izany hoe hitrandraka vato izany no asa ho ampiandrikentina amiko io? Tsy dia hoe hitrandraka vato loatra fa anara-maso ny lanjan'ny vato rehetrarehetra sy ny vola miditra dia mandray an-tsoratra ao anatina kahie ny vato rehetra mivoaka ny kariera. Izay ilay ho ataonao any. Dia izay fotsiny ve no asa ataoko any? Tsy fotsiny izany satria tsy maintsy ianao foana no eo dia tsy afaka no mivezivezy be loatra ianao hoe mody miakatra aty Antananarivo ohatra. Raha ilay mody aty indray nge inona moa no tokony antony hivezivezeko e. Tsy dia misy zavatra hoe anona aty fa tsy maintsy ho tamana foana any sady amin'izay koa nge mba moramora ho anahy ilay fanangonana vola e. Ie tena mora aloha ilay izy satria toerana somary anaty alaala ilay izy 2 na 3 kilometatra eo vao mahita tsena. Dia raha ohatra ka hoe hividy sigara dia somary efa manangonangona amina pake ihany satria mijalijaly any vao mahita sigara. Raha izay indray aloha tsisy olana koa e. Mbola tsy fotoanan'ny fandoroam-bola mihitsy izao fa mbola ny fanangonana. Ianjakenjana ange ty fiainany ity raha mise. Sady asa ohatrohatr' izany ihany anie izany ny asa efa nataoko teo aloha teo e. Mbola izay ary ny ataoko io amin'izao. Mbola miasa ianao amin'izao? Ia, efa miomana mihitsy ny azy izany hoe avy aty no ametraka an'ilay taratasy ialako any. Ny salasala teo satria hoe sao dia tsy voaray dia lasa votsy-droa eo. Fa avy aty izany dia ametraka an'izay taratasy fialana izay. Ny asa aloha izany miankina aminao ihany io mila olona mahatoky mila olona matotra. Izay ny tena ilain'ny orinasa aloha. Tsy haiko na mety aminao? Mety ka, rehefa asa maharitra dia tena mety amiko mihitsy. Ara-paina izany fa voaray ho isan'ny mpiasa ianao. Misaotra indrindra raha misea. Nyatanao ety tsy maintsy misy valiny na tsara na koratsy vitanao tiety sena fafinao no tsinjaina za mahery ny fiainana tsy maintsy adraina fa mila mahery mila mitraky anao